ity ny andro. Maraina tsy eo anilan'ilay olona tena tiako sy mamiko. Hum. Iray volana tokoa mantsy izay nahafatesanao ry Tovohery a. Iray volana nilonako tao anatin'ny ranomaso sy ny alahelo. Fa nahoana re no dia nilaozanao irery eto aho e? Nahoana? Be dia be ange ny fikasana sy ny nofinofintsika mbola tsy tanteraka ry Tovohery e. Dia mba mahita ihany ve ianao any amin'izay misy anao any? Dia mahatsapa ihany koa ny alaheloko. Aleo angamba hiarina tetika hikarakara vatana fa raha misy mahita amin'izao angamba dia lazain'olona fa avy nivoaka alina ka. Sady andeha hiantsena fa tsy misy sakafo azo karakaraina intsony mihitsy kay ato. Oay e! Fa tsy mahanoa ve iny mifampitantana amina tovolahy eny amoron-dalana iny? Andraso aho hanatona an'i Neny sady antsoina. Manoa! Manoa! Ary mody tsy maheno mihitsy an! Sady lasa niova be ange akia ndry izany e! Tena saika tsy fantatro marina! An? Iza moa azafady? Andray! Za kosa ve ki dia tsy tadidin-dry a! Inona ary ity manary namana ity? Toa tsy fahiny amiko tokoa aloha ilay endrika e! Ary mety ity izany ilay hoe ilo? Ndry koa izany mody hanaovana sinema kely dia mikoropaka ery! Amin'ny fomba ahoana moa no nanadinoako an-dry ry Bestiako a? Za moa akia mba gagako! Inona akia maharesaka elaela tsy hita izay a? Humm, tsy misy akia! Izao mba mandehandeha miantsena izao. Izany e? Oay, ity tovolahy anilako ity tokoa akia ny Fetra, olon-tiako vaovao. Olon-tian-dry vaovao? Eny oa! Faly mahafantatra anao tompoko. Bonjour. Tonga dia mba andraso any anaty fiara lesy aho fa hiresaka kely vetivety amin'ity namako ity aho. Ok chérie. Fa tena olon-tian-dry tokoa ve aloha ilay tovolahy teo a? Oadray! Inona ary ny tombontsoako amin'ny fanafenako an-dry an'izany e? Ny raharahanay aza ange akia efa atao tsy ho ela e! Izay? Nefa izaho toa tsy maharaka an'izany akory. Izany hoe efa lazaiko an-dry izany ko! Ka tsy haingana loatra ve ki izany fanapahan-kevitrareo izany a? Tsy vao telo volana moa izay no nahafatesan'i Nantenaina olon-tian-dry fahiny? Izany aza moa ki efa hoe fahiny ko. Ka tsy hafahafa be amin'ny fiarahamonina sy ny fianakavian'i Nantenaina ve ki a? Aa, fiainako akia io dia izay tiako hanaovako azy a! Hay moa! Fa taiza foana tokoa hoa ndry izao indray vao hita e! Sady tsy nielina intsony no tsy hita any amin'ny Facebook koa. Ny tena marina akia, nanao fialan-tsasatra tany ivelany izay sy Fetra olon-tiako a! Mba niova rivotra kely. Raha ny compte-ko Facebook indray, na ny mot de passe-ny iny aza angamba efa tsy tadidiko intsony. Efa compte hafa mihitsy izany izao no ampiasaiko e! Ary mba nanahoana tokoa aza ilay bandy olon-tian-dry iny e? I Tovohery moa ty anarany teo? Izay? Dia tena tsy fantatry ndry tokoa ve ki? Na ny anarany aza moa ki saika tsy tadidin-dry ko. Fa nisy inona akia? An? Fa naninona i Tovohery? Fa misy inona mitomany ndry e an? Ndrisy akia. Maty niharan'ny lozam-piarakodia ny eky Tovohery e. Andry kaiky io. Rehefa izy nandeha moto avy niasa iny. Efa ho iray volana izay no nahafatesany. Andray akia. Oay, mamangy amin'ny fahoriana akia. Tena tsy au courant an'izany mihitsy aho. Misaotra akia. Andry kaiky io, mahereza akia. Andao mihitsy aloha tsika roa haka toerana ato amin'ity toeram-pisakafoanana ity dia mba miresaka tsara e. Andraso fa andefasako sms fotsiny ny fetra fa sao dia tezitra eo. Mba vita n'inona loatra aza akia ny vitantsika ireto dia maty olon-tiana tanora kely ohatran'izao ity tsika sy ny ry e. Tena tsy haiko intsony akia. Sady tena hoe tampoka. Hatramin'izao aza ange akia aho mbola mitady tsiny ihany e. Eny e, tsapako satria efa niainako. Dia manahoana izany izao ny fahatsapan-dry ny tenan-dry ka? Inona moa fa dia malahelo e. Foana. Ohatran'ny hoe tsy misy n'inon'inona izany ny fiainako rehefa lasa izy. Toa tsy ahitako mamy izany intsony. Manina azy loatra akia aho. Manina ny tambitambiny, ny hafanany, ny tsikitsikiny. Manina ny aminy manontolo e. Ndry. Ara-dalàna tsara akia ny fihetseham-pon-dry a. Olon-tianao izao kosa ve moa no maty? Tena ela tsy ho zaka akia ny alahelo indraindray a. Nefa afaka hanao inona moa? Handoa-danitra sa handoa tany? Raha nisy fomba akia ahafahana niresahana tamin'ny farany dia tena nataoko izany e. Na mba hanao veloma fotsiny aza. Azo atao tsara izany ka. Ahoana hozy izy ndry? Humm, tsy misy inona ka. Hafahafa koa ity Mano ity e. Fa ahoana tokoa aloha ndry ity e? Tena hanambady an'iny bandy iny amin'izay izany ndry e? Eny oa! Ao fanaterako invitation ndry rehefa manakaiky ny andro malaza e. Fa hono hoa e? Dia tsy malahelo an'i Nantenaina intsony ve akia izany ndry? No maty akia tsy hiverina intsony ry Ilo a! Tsy ataoko sakana tsy hirosoako amin'ny fiainana mihitsy ny fahafatesany. Tena niova akia ndry ka. Nefa raha ny fahatako an-dry roa volana lasa izay, hitelina pozim-boalavo ary sisa no tsy nataon-dry. Hitelina pozim-boalavo dia avy eo fatifaty foana dia avy eo haninona? Ny fiainana mbola milay be ty ki ry Ilo. Ny tena mbola tanora. Sady ny maty koa tsy hiverina tsony. Eny e, mety mbola hiverina ihany moa izany fa amin'ny endrika hafa. Ary inona ity mampimerery an-dry ka? Aha, nisy zavatra sendra tsaroako fotsiny akia. Indray. Fa izao akia. Toa te hanampy an-dry amin'izao sedra lalovan-dry izao. Mankarary ny foko ny mahita ny namako ory ohatran'izao. Fa hanampy ahy momba ny inona moa izany re? Manome toky anefa aloha ndry a, fa tsy hamoaka an'izao resaka izao na amin'iza na amin'iza mihitsy. Aoka fa hijanona ho tsiambaratelontsika ihany izay resaka rehetra eto a! Fa teneno akia, inona? Ka henoy tsara ary aho. Tsy tongatonga ho azy akia izao fiovako sy fahaveloman'ny fanantenako izao indray aho. Fa nisy toeran'izay nalehako ary ilay olona tany no nanampy ahy. Nisy toerana nalehan-dry? Aza mbola tapahan-dry aloha ny teniko e! Nisy toerana nalehako aho tamin-dry. Hotelin'ny maty no anarany. Hotelin'ny maty? Ka izany ve akia tsy hampatahotra? Eh, mampatahotra tokoa aloha e! Fa mila resena ny tahotra raha te hahatratra ny tanjona. Ary tanjoko tamin'izany an, dia ny hahita sy hiresaka indray amin'i Nantenaina. Ahoana tsara hoe ry Mano? Resaka amin'ny maty izany? Eny oa! Ndry giaka. Any amin'io toerana io ihany no ahafahana manao an'izany. Dia nahita an'i Nantenaina sy tafaresaka taminy tokoa izany ndry? Ie. Fa amin'ny fomba ahoana akia ny ahafahana manao an'izany a? Oadray! Misy mahay zavatra anie akia ny gasy ry Ilo e! Dia inona anefa no niresahan-dry taminy ka? Hoe malahelo azy aho. Dia ahoana hozy izy? Fantatro hozy izy fa malahelo ahy ianao. Ary tsy tiany hono ny mahita ahy malahelo sy malon-kendry tava ohatran'izao. Mitraka hozy izy fa ny azy no tapitra hatreo fa ny anao mbola mitohitohy. Mitsodrano anao aho hozy izy hahita an'izay olona hahasambatra anao bebe kokoa noho izaho aza. Oay e! Ohatran'ny hoe mahatorotoro fo be izany akia ilay hafaniko. Tsy dia izay loatra anefa ilay valinteny nandrasako taminy fa eny e! Nanampy ahy namadika pejy izay teny rehetra izay dia izaho izao hitan-dry izao. Fa inona hono no tena nandrasan-dry taminy ka? Hoe manaraha ahy ohatra na tsy haiko e! Mbola tao anaty famoizam-po tanteraka koa angamba aho tamin'ireny dia saika hanaonao foana fotsiny. Fa tena misy tokoa ve akia izany toerana izany e? Efa hoe tena misy hoa! Ary afaka manoro an-dry ny fomba fandehanana mankany aho. Fa raha tena hoe ho any kosa anefa ndry an, dia tsy mahazo milaza ny ao an-trano sy izay olom-pantatry ndry hoe ho aiza ny direction ndry. Ka toerana miavina izany ilay izy raha azoko tsara? Voalazan-dry. Oay! Nampiandrasiko ela be tao Fetra. Izay aloha akia fa manaraka indray sao dia tezitra eo io a! Omeko fotoana ndry handinihana an'izay. Dia antsoy fotsiny aho rehefa tapa-kevitra ndry. Ity numéro-ko vaovao. Efa tsy miasa intsony ilay taloha iny. Izay akia a! Eny ary e! Misaotra betsaka akia dia mandra-pihaona a! Tena niova be Manon. Na fitafy io na fihetsika, eny na fiteny aza. Ohatran'ny hoe miresaka amin'ny olon-kafa izany aho indraindray miresaka aminy. Na ny compte Facebook sy ny numéro aza moa izany novaina daholo mihitsy ko. Hitako ny tsy fantany akory ny nahafatesan'i Tovohery. Sa ve tena nampiova azy tokoa ny diany tany amin'izany hotelin'ny maty izany e? Dia ahoana raha lasa miova be ohatran'azy koa aho rehefa miverina avy any? Hum! Ohatran'ny tsy tiako indray ka! Hum! Nefa hum! Tena tsy haiko intsony ka! Za nefa ity toa te handeha any mafy hatramin'ny nahenoako an'ilay resak'i Manoa iny. Sady raha marina tokoa moa izany ireny notantarainy ireny e! Toa te hahita sy hiresaka mafy amin'i Tovohery izany aho. Hum. Te ho any amin'izany toerana izany izany e! Dia ahoana anefa raha sendra misy loza mahazo ahy any? Nefa hono tsy azo tenitenenina aman'olona hozy Manon. Izy aza iny mbola velona be mirijarija iny niverina avy tany k'izaho indray ve moa ny haninona e? Aleo rangaha antsoina izy a! Aiza moa ny telefaoniko teo? Mano, mandrosoa kia. Manahoana ndry? Salama. Aleo aloha hisintona kely faraparany an'ity sigara ity vao miditra. Fa hay ve kity ndry ity koa lasa mifoka sigara e? Tsy namaly izy fa nifoka an'ilay ambina sigara dia nanitsaka an'ilay baoritra tamin'ny kirarony. Hum, efa nieritreritra tsara izany ndry io? Efa vonona tsara? Eny akia, fa mba misy fanontaniana vitsivitsy tiako hapetraka fotsiny. Hum, hoe ahoana akia? Mety hanadino tanteraka ny tohivohery sahala amin-dry koa ve akia izany aho rehefa miverina avy any? Aa, tsy voatery a! Fa miankina amin'izay resaka roaroa kely ao ihany. Ndry aza ange afaka miverimberina matetika any e! Izany ve akia? Ka lazao anà amin'izay ary ny zavatra ilaina sy ny tokony hatao amin'izany e! Voalohany indrindra aloha dia mila manana tapakila ndry vao afaka mandeha amin'ilay fiara fitaterana makany. Re, Fa angaha akia mandeha taxi-brousse ilay makany a? Dia aiza no misy an'izany tapakila izany? Humm, kara be angamba no mahalaza azy kokoa e! Tsy tapakila ohatry ny tapakila rehetra ilay izy fa karazana fanasana. Andraso fa mbola misy aty amiko aty. Ty. Humm, otry. Fa toa karazana karatra akia? Sady toa karatry ny fahafatesana ange akia izy izany e! Aa, izay filazan-dry azy fa iny ny aseho an-dry an'ilay mpamily e! Atoroko an-dry rehefa avy eo ny toerana sy ny ora hakana io karabe io. Fa mialohan'ny hankanesan-dry any an, dia tsy maintsy ataon-dry izay azahoana an'ireto zavatra ireto. Inona akia? Torohery moa ilay tian-dry ho hita ka mila an'ireto ndry mba hahatanteraka an'izany. Sokafy tsara ary ny sofina. Mily ndry a! Maka ray amin'ny ratsambatan'i Tovohery. Inona tsara hoe ry Manoa? Aiza ary amin'ny fomba ahoana akia nahitako an'izany a? Za indray ve nanontanian-dry an'izany ry kilo a? Tsy ndry moa no nahita an'izay fasana nilevenany e? Ndrekiako. Dia mila ny volony ihany koa. Ry lanitra ô! Loza inona re ty lazain-dry e? Hamaky fasana izany aho. Aa, izay fomba ahazahoan-dry azy fotsiny fa ireo aloha no tsy maintsy ilainako. Ary tsy maintsy ndry ihany koa maka azy ihany fa tsy azo ampanirahana olona. Tena henjana ity marina. Aa, ka tsy izay ihany fa mbola misy zavatra iray farany ary tena manan-danja. Inona indray kia? Inona ary ity taitaitra be ity ry Ilo a! Zavatra iray tena tsy fony fahavelony. Na fitaovana io ohatra na firavaka na fitafiana tsy haiko. Dia ataon-dry ao anaty vata kely ireo rehetra ireo. Dia izay sa mbola misy? Ratsambatana? Dia volo, dia zavatra tsy fony fony fahavelona, izay? Izay mihitsy. Ireo aza atahorako tsy ho azon-driko. Tsy maintsy izay moa izany e. Ka ahoana? Handroso sa hihemotra? Tokony tsy hihemotra kosa anefa fa very fotsiny ny fotoanako nakaty sy nanazava an-dry an'izany rehetra rehetra izany an! Nefa rehefa avy eo ohatra ndry hoe tsy hanao akory? Ilay karatra rahateo moa iny efa noraisin-dry iny? Mazoto akia aho fa tsy maintsy azoko ireo fa misaotra betsaka. Ilay toerana sy fotoana indray an! Tonga ety am-pasana ihany aho ity. Tena mangovitra ihany aho nefa efa natomboka moa izy ity ka dia aleo faranana. Ary aleo lopihana amin'izay ity jiro ity sao dia hisy hahatsikaritra eo e. Andriakako ô! Dia tena ho vitako tokoa ve ny hamongotra ny razan'i Tovohery ato e? Soa fa mbola natao hanefitra izy fa tsy mbola tao am-pasana noho ilay fasana vao avy nandevenana tsy ela. Raha tsy izany angamba dia tsy maintsy tonga tany amin'ny famakiana fasana ara-bakiteny. Ah, aiza ho aiza moa? Eto kosa angamba ka. Dia miala tsiny aminao aho aloha ry Tovohery raha tsy maintsy hanao an'izao an. Te hahita anao mafy aho. Noho ianao daholo ny anaovako an'izao. Enga anie fotsiny mba tsy hisy haritraritra eto fa raha izany angamba no mitranga dia hanamparan'ny fokonolona ny fahatezerany eto. Mety heverin'ny mpamosavy na mpamaky fasana mihitsy. Izay kosa angamba ka. Ary ohatran'ny nahatsapa zavatra aho teo. Mety ilay vata-paty angamba. Aiza moa ilay baramina teo? Aleo tsilovina malefaka ihany fa tena sarotra hita be izy izany ka. Izay angamba. Afaka nisokatra ihany. Sahan'ny fofona e! Tena ela tsy ho zaka marina. Ary feno molotra be ange izy izany e. Tena mihetsiketsika marikoriko ireto izy. Aiza tokoa moa izao ny tanany? Hay ity ka. Hanesorana iray izany ny ratsan-tanany dia hakana ihany koa ny volony. Andriamanitro a! Toa, toa vao naka tamin'ny volony aho dia niarina nanaraka an'izay koa ny lohany. Dia, dia iny fa miherika moramora aty amiko. Mifona re ry Tovohery a! Mifona e! Vonjeo! Mba ratsy koa ilay nofiko teo ka. Isak'izay mikipy kely ny masoko dia manonofy an'ilay diako tany am-pasana iny foana. Hum, tena saika ratsy iny ka. Soa fa tsy nisy nahatsikaritra moa e. Voatototro tsara ihany koa moa ilay lavaka. Andraso hoe jerena tokoa ilay izy ato. Ie, mbola reto ato anaty boaty kely ireto ilay ratsan-tanana iray sy volo. Ampiako an'ilay famantaranandro nataoko fanomezana tamin'ny tena tiany be iny izany ireto dia voaangoko daholo ny zavatra ilaina rehetra. Ah, raha aleo hiarina teto dia hanomana ny entako ho any amin'ny hotelin'ny maty ka. Ity ary ny frais anao e. Ah, misaotra tompoko. Dia misaotra indrindra. Oh, aiza ny aizina marina? Mamirifiry be koa ny hatsiaka. Hum, ririnina koa moa ny androko. Sady efa ho amin'ny 11 sy sasany alina ange izao e. Tsy maintsy tonga alohan'ny amin'ny 12 alina aloha izy manoa raha tsy izany dia tsy hahatratra an'ilay car mihitsy. Ary aiza koa aza izay car eto? Toa tsy misy n'inon'inona akory aza eto fa tapo tanety fotsiny ko. Ary sao dia mba diso fanoro kosa ary Manoa e? Sa sanatria mampiesona? Andriamanitra ô! Iza koa izany mikitika ny soroko izany? Andriamanitra ô! Iza koa io? Oay! Tena azafady re raha ohatran'ny nanaitra anao aho e! Efa ianao niala ny taxi teo no nantsoiko moramora fa tsy naheno mihitsy ko! Tena saika tapaka marina ny lalan-drivotra! Miala tsiny re e! Manitra aloha no anarako e! Hay! Faly mahafantatra! Ny ahy kosa Ilo. Hay! Hay! Dia izaho koa faly mahafantatra an'Ilo ary e! Fa hono hoa? Miandry an'izany karape izany koa angaha ianao? Ee, efa misy olona vitsivitsy ange atsy ambadika atsy e! Andao ange raha hanaraka ahy ianao e! Aiza izany? Toa tsy hitako akory. Ireo e! Somary takon'ireto zavamaniry ireto dia mety hoe izay no tsy nahitanao ahy ko. Oay! Toa misy olona vitsivitsy tokoa ireo. Ie. Sady ohatran'ny hoe mifonofono tsy te ho fantatr'endrika izany daholo ange ry zareo e! Mangatsiaka kosa ange ny andro e! Izay aloha dia marina e! Ary avy aiza kay izany lakolosy maneno izany? Hum, tsy fantatro loatra fa aa, midika izany fa katroka any amin'ny 12 ora alina e! Izany hoe efa tonga ao izany ilay karabe hitondra antsika ko! Tonga aiza? Za aza tsy naheno feo ana fiara tonga teo akory ko! Ary reny fa lasa daholo ilay olona. Ka any misy an'ilay fiarako. Andao haingana sao dia tsy mahazo toerana tsara eo e! Ndao ary e! Ohatry, toa teo amin'ilay toerana nikitihanao ahy teo ihany ange e! Fa tamin'ny fomba ahoana no tsy nahitako an'io? Efa hoe vao io no tongako. Avohay ny tapakilanao fa efa io ilay mpanao contrôle e! Hum, toa ohatran'ny hoe olona manao akanjo mainty be ohatran'ny peignoir izany. Saingy ilay izy misy sarotro fotsiny. Aiza? Reto ary tompoko ô! Ndao amin'izay ary. Andao ny rilo a, ndao. Ary ianao aho ohatran'ny tsy mihafahafa izany mihitsy e! Sady ohatry ny efa maharaka zavatra be izany. Efa fanintelony amin'ity ange no naka aty e! Izany? Ie. Ka izany ve tsy sasatra ianao no namongotra an'ilay razana hakana ny rantsany sy ny volony? Ianao koa izany dia mampimeko. Tonga dia ny tanan'i Diana olon-tiako mihitsy re no tehiriziko ao an-trano ao e! Dia ohatran'izany koa ny volony. Manana tahiry koa aho any an-trano e! Dia reo no angalako isak'izay akaty a! Andry kiaky ô! Ah, iny kosa ny fa nandeha ny fiara ka! Dia olon-tianao izany ny alehanao aty? Ie, ary neniloko a! Ny ahy koa. Vao maty tamin'ny iray volana mantsy izy. Hay ve tena vao haingana mihitsy e! Ie, fa tena afaka miresaka amin'ilay olona efa maty tokoa ve izany ao amin'io hotelin'ny maty io e? Ie, afaka miresaka tsara mihitsiny, afaka mifampikasoka mihitsy aza ko. Izany? Dia ianao ve tsy matahotra? Raha hoe Diana aloha dia tsy mampatahotra ahy e. Olon-tiako ange izy e. Fa ilay hoe hotely no tena somary mampatahotra ahy satria sady maizimaizina no ntaolo be sy mainty be daholo ny zavatra ao anatiny e. Izany? Hum. Ah, fa aza atao mahagaga fa ny anarany aza ange moa hoe hotely matiko. Marina tokoa aloha izany e. Tonga dia tsy manantena zavatra mahafatifaty mihitsy izany. Ary ny sakafo any hoa mba manahoana e? Oay, efa hiditra an'ilay tunnel mankany amin'ny hotely kay tsika ko. Tunnel? Ehe. Ha! Eny tokoa. Ary maizina be tsy hifankahitana ange ato anatin'izany e! Fa tunnel amin'ny lalana mankaiza tokoa moa izany ity? Ohatran'ny tsy azoko an-tsaina an! Kely sisa isika dia ho tonga ka. Oay! Toa ohatran'ny hafa mihitsy ange izany toerana misy antsika izany e! Ohatran'ny hoe miakatra vohitra izany. Manodidina no ngazana. Tsy misy na tamingana zavamaniry iray aza fa hazo efa maina no betsaka. Rakotra zavona be ihany koa. Andriakiaky ô! Ary ohatran'ny niova ho lasa arafesenina be koa ange ilay karabe izany e! Efa eo aloha ny vavahady e! Ohatra e! Fa toa nisokatra ho azy? Sa iza no nanokatra an'io? Hita tokoa ianao hoe sambany vao nankaty fa Mampametra-panontaniana anao daholo izany ny hita masonao ka. Hein, ka andao ary hidina e. Ho aiza ny réception e? Malalaka izany an! Nefa zara raha misy labozia manazava. He! Tonga soa aty amin'ny hotelin'ny maty re ry anakisany ô! Andriamanitra ô! Hay ve ka nisy olona teo amin'ny réception teo e! Sady jereo nge ity paoziny e! Misarita-bolo be sady toy ny hoe voro-kitsay izany ilay eny an-kotiny. Ny io amin'io tena lava dia lava, ny hoditra mikentrona. Ireny sorcière amin'ny dessin animé an'ankizy ireny marina no tsy hitako. Manahoana Nenibe Ravelongory e? Eh, tsara ihany re e! Ohatry e! Ary ramatoa kely Iloniaina hoa toa ohatran'ny tsy haheno teny mihitsy e! Salama tompoko, ary taiza kay no nahalalanao ny anarako? Eh, vahiny ho ato aminay kosa ve dia tsy ho fantatray e! Omeo ahy ireo firoa-paty e! Firoa-paty? Ireo zavatra nentinao anatin'ilay vata kely re izany ry Ilo a! Hay ve! Ireto ary tompoko. Inona re ity ataony ry lanitra ô? Fa ataon'ilay lafiny tsirairay ireo zavatra tao anatin'ilay boaty. Hein! Tena hafahafa ity olona ity ka! Eh! 30 manomboka rahampitso izany ianao no hivahiny ato amin'ny hotelin'ny maty. Rahampitso tsika hanao ny fiomanana sy ny fombafomba rehetra hiantsoana sy hampihaonana anareo amin'ireo olona akaiky anareo. Ka zao a! Rahampitso alina ihany a! Dia efa tokony hifankahita mitovy hery olon-tiandrikondriko ry Ilo a! Eny tompoko. Ee, ka amin'izao, mialohan'ny hanomezako ny lakile izany dia reto aloha ny cocktail de bienvenue sotroy e! Andriakiako, inona re ity ranon-javatra hafahafa ity e? Ohatray! Ary toa variana be hoa Ilo mandinika an'ilay ranom-boankazo e! Amin'ny maha cocktail azy re dia zavatra maro no natambatra ka nanome azy iny e! Zavatra inona? Aleo rangaha atao indray mandrapaka any fa tsy eritreretina be a! Inona koa ity telimoka be ity e? Ho kofony amin'ny farany fa an! Eka mety natsiro be izay ko! Eh! Ka reto ary ny lakile anareo tsirairay avy e! Ah, Ramatoa kely Iloniaina ao amin'ny efitra faha enina, ary i Manitra kosa ao amin'ny efitra faha fito. Ay. Ay mba mifanakaiky kosa ko. Ay ka andao ary Lilo e. Hum. Tena hotely maty marina. Jereo nge ireto haingon-trano e. Karakarana be daholo. Rehefa tsy taolam-paty dia karan-doha. Ny tongo-pandriana moa ohatran'ireny hoe taolan-dava ireny mihitsy no nanamboarana azy. Ny fitaratra karazana taolana no manome cadre. Hum, tena mampanonofy ratsy. Inona koa ny torimaso mba ho azo amin'izao? Raha tsy hoe olona efa zatra miara-miaina amin'ny faty angaha? Ary aleo hisolo akanjo sy hatory fa haraina eo ihany ny andro ka. Andriakiako, fa iza koa izany e? Sady toa tsy afaka mihetsika ange izaho izany e! Oay! Mifatotra kay ny tongotro sy ny tanako! Andriamanitra ô! Dia feno olona manao akanjo mainty mirebareba misy sarotro koa ireto manodidina ahy ireto. Oay! Iny fa manatona miaraka amin'ny antsy lava lela be Nenibe Ravelongory. Vonjeo! Andriakako, hay nofy e! Soa fa nofy. Tena saika ratsy iny marina. Saika novonoin'i Nenibe Ravelongory hono aho. Sa saika hataony inona? Andraso hoe sokafana ny rideau. Ohatran'izao ny ao ivelany ao rehefa mazava ny andro. Toa tsy hay hoe avy aiza ity masoandro ity no miposaka izao ko. Lanitra koa moa rakotra rahona, ny zavona toa tsy afaka tsara izany. Ary feno goaika koa ange aty izany e! Sady goaika mainty be. Ary misy notisy io amin'ny rindrina io izany. Andraso hoe vakiana. Tsy azo itononana ny anaran'Andriamanitra ny hotely. Fa iza izany no tokony hotononina ato? Ity koa, tsy azo atao ny mivoaka ny efitra aorianan'ny amin'ny 12 ora alina. Indrindra ny mitondra ny fanahy mivoaka ny efitra. Dia, dia feno andalana vitsivitsy hafa koa ireo. Ary faranany amin'ny hoe izay mandika an'ireo fitsipika ireo dia iharan'ny sazy henjana tokoa. Re, ary lakolosy inona koa izany? Andrekiaka eo izany lovia fisakafoanana e! Toa ohatran'ny hoe karandoha notsifaina izany eo amin'ny tampony. Iny fa nandona sotro tamin'ilay very neny be Ravelongory dia nangina daholo ny olona. Ah, efa voaomako alina ny fombafomba rehetra a! Dia raha alina ihany nareo dia hihaona amin'ireo olona akaikin'ny fonareo tsirairay avy. Amin'ny 12 ora alina ka hatramin'ny telo maraina, izany hoe manana ora telo izany nareo hifankahitana aminy ka dia mahaiza manararaotra e! Ho averiko aminareo ilay zavatra tena tsy foin'ilay olona tamin'ny fahavelony. Ary apetrakareo tsara ao amin'ny efitranonareo. Iny no mampifandray azy amin'ny tontolon'ny maty sy ny hotely. Tsy azo entina mivoaka io rehefa miseho aminareo izy a! Satria io no mametra ny fanahiny tsy hivoaka ao amin'ilay efitra. Raha sanatria mivoaka an'io efitra io mantsy ilay fanahy dia mety ho very ka hanjary fanahy mirenireny dia tsy ho azo antsoina intsony. Rehefa miseho aminareo izy dia aza matahotra na mikoropaka e! Satria efa izay no nalehanareo taty. E! Zay ka dia mazotoa daholo ary e! Sampona koa ilay sakafo ato ka! Tsy hay intsony ireny na taovan'olombelona na inona fa toa ohatran'ny marikoriko hafahafa izany daholo. Aleo aloha hieretana ihany rehefa mbola voatelina fa sao hitsingidim-potsiny aty ka. Sady soa fa telo andro ihany. Hum. Ho anaovako angamba ity famantaranandron'ny tovovavy ity dia rehefa tapitra ny lera dia izay vao esoriko ety amiko ka. Dia ahoana re izany e? Hatory ve mandra-pahatonga ny amin'ny 12 alina sa hiari-tory? Aleo angamba hiezaka hiari-tory ihany ka. Sao koa ho tampoka be amiko ny fahatongavan'ny tovo ireo raha hatory aho. Tena rendrika teto aho marina. Andriamanitra ô! Ary iza koa io mitakoako eo anjoron-trano io io? Dia ahoana no nahatafidirany tato? Sady ohatran'ny hoe migonongonona tsisy asa ange izay lazainy e! Sa ve tovohery io tonga eo io e? Fa andraso e! Fa amin'ny firy moa izany e? Oay! Efa amin'ny 12 ora alina mahery kely kay! Aleo hoe hiarina moramora dia hanatona an'i Neny. Tovohery a! Tovohery! Iny fa tsy migonongonona intsony. Aleo hoe ho kitihako kely mihitsy. Andriamanitra ô! Toa goaka be nge izany masony izany e! Ary toa tonga dia niantsampy taty amiko. Tovohery a! Tovohery! Aza kendaina aho fa sempotra. Izaho ihany ange ity e! I Lolo tianao. Sa ve adinonao sahady aho? An? Iny fa nanomboka niverina normal ny masony. Ilo? Ilo tokoa ve ianao? Tovohery! Izaho ihany ity. I Lolo tianao. Faly be aho. Hitako ihany ianao marina. Raha mba tsapanao mantsy moa ny alaheloko tamin'ny fahalasananao an. Fa maninona indray no mitomany e, an? Ary aiza aho izany, an? Aiza ity toerana misy antsika ity ry Ilo a, an? Ary maninona koa aho e, an? Ohatran'ny hoe maivamaivana be izany, mahatsapa mangatsiaka koa nefa fa inona no mahazo ahy ry Ilo a, an? Raha ny marina ry Tovohery dia efa maty ianao a. Maty tampoka satria na ianao aza toa tsy mahalala akory hoe maty ianao ko. Maty? Fa maty ahoana e, an? Maty ko afaka miresaka aminao? Sa ianao koa izany efa maty? Aa, raha tsy mino ianao dia afaka mitaratra amin'io fitaratra io ka. Oay! Toa ianao irery tokoa no miseho amin'ilay fitaratra. Fa mba lasa aiza aho e, an? Fa ahoana izao ry Ilo a, an? Ah, hazavao fa tena tsy azoko mihitsy ka. Tantara lava be re ny amin'izany ry Tovohery a. Aleo rehefa avy eo hazavaiko anao. Voafetra ihany manko ny fotoanantsika. Aleo aloha ahy haniko indray ny hamaminy eto anilanao. Avia ary e. Izany hoe lozam-pifamoivoizana izany no nahafaty ahy? Eny hoa. Ary maty tsy tra-drano. Tsy mba nialana nenina akory. Nefa ange dia tsy misy tsaroa akory izany zavatra rehetra izany. Dia toerana fihaonana amin'ny maty izany ity misy antsika ity e? Eny re a! Karazana hotely. Hotelin'ny maty hono ny anarany e! Ilay toerana misy azy no tsy fantatro hoe aiza ho aiza marina. Satria raha ny lalana nankaty aza ange tena tsy azoko an-tsaina mihitsy ry Tovohery e! Hum! Dia tsy hafahafa ve izany hoe mifampiresaka amin'ny olona efa maty izany e? An? Ohatran'izao ataontsika izao? Tsy mampatahotra ve? Ka olon-tiako ange ianao e! Nahoana moa aho no hatahotra? Sady hihaona sy hiresaka aminao koa ange no tena anton-diako aty e! Tena mbola tiako ange hoa ianao ry Tovohery e! Raha nisy fomba aza afaka nananganako anao tamin'ny maty dia efa nataoko izany. Hibaiko an'Andriamanitra izany e, hein? Efa izao angamba ny lahatra e! Matoa izao no tanteraka ry Ilo a! Indrisy. Tsy nahay nandahatra izay ilay mpandahatra raha izao tokoa ny atao hoe lahatra ry Tovohery a! Hum, aza manao an'izany kosa ianao ry Ilo a! Fa mba fanontaniana manitikitika anà tokoa aho e! Hum, hoe ahoana akia? Fa inona tokoa hoa no tsapan'ny olona iray ao aorianan'ny fahafatesana e? Dia mankaiza ny fanahiny mandritra an'izay fotoana izay? Mandra-piandry ny fitsarana farany moa izany e! Hum, dia tsy haiko loatra aloha ry Ilo a! Ny tsaroako farany izao dia izaho hody avy niasa dia izay. Dia izao mifankahita aminao izao indray ko. Izany hoe ohatran'ireny en coma ireny izany e? Raha izay angamba no mahalaza azy. Oay! Tena varian-dresaka teto tsika marina. Efa ho amin'ny telo ora maraina sahady ny andro. Sahady ve? Za nefa mbola tena te hitafa aminao mihitsy. Dia rahampitso toy izao indray izany tsika vao afaka mifampiresaka? Eny Tovohery a! Izay hono raha nolazain'i Nenibe Ravelongoriko. Hay! Hum. Dia mandra-pihaona indray ary aloha ny malalako e! Aza adinoina fa nitia anao ary mbola tia anao amin'ny foko manontolo. Saingy tsy anjara angamba ny antsika. Aza miteny an'izany fa mampalahelo be ka! Miala tsiny ary raha hoe nampalahelo anao ny teniko e! Tsy izany velively mantsy ny tanjoko. Eny ary e! Mandra-pihaona izany malalako izany. Bisous. Andray. Nanjavona tokoa Tovohery rehefa nigatona ny tamin'ny telo ora maraina. Ilo, variana be a! Oay, manitra. Aa, anka, variana fotsiny aho mandinika an'ity dobo filomanosana feno voay ity ko. Manao ahoana aloha ialahy e? Tsara fa misaotra. Ary ndry, Nanao ahoana tokoa aloha ny fihaonana tamin'i Lery tao e? Nilamina tsara ka. Fa ohatran'ny hoe fo kely izany ilay adiny telo. Vetivety kely dia tapitra. Ka raha tsy izany aho ve ho sasatry ny mankaty e? Efa fanintelony tokoa moa izany ity e? Ie, fanintelony. Ary ianao aza sao dia mahafantatra tovovavy antsoina hoe Mano e? Raha ny tantarany mantsy dia roa volana teo izy izay no taty ka sao dia mba nihaona nareo ohatra? Humm, Mano. Fa tovovavy ohatry ny ahoana izy izany ry Ilo an? Humm, tovovavy somary sosona kely izay izy. Lava volo be moa izy tamin'izany fa amin'izao toa nanjary notapahany ilay volony ko. Humm, ohatran'ny tsy fantatro izany ko. Izany? Humm, mety hoe tamin'ny fotoana tsy naha taty ahy angamba izy no tatiko. Humm, fa isaky ny inona tokoa aho misy fiara mankaty amin'ity toerana hafahafa ity e? Ohatran'ny hoe isaky ny enina herinandro eo raha tsy diso ahy, ohatrohatr'izay. Humm. Fa dia tena tsy mampino aloha ny zavatra iainana aty ry Manitra a! Indraindray aza aho mieritreritra hoe sao dia mba nofy daholo aho izao iainako izao. Ko izany ko! Aiza ve ka misy hoe hotely natokana hifaneraserana amin'ny maty? Tena izy izao fa tsy nofy ka! Azoko tsongoina mihitsy aza ange ianao raha mitady tsy hino e! Aa! Aleo ihany amin'izao ka! Ay! Oay! Ora fisakafoanana angamba izao fa maneno lakolosy akia. Tovohery! Tovohery e! Ilo! Miala tsiny fa ohatran'ny tsy hitako izany foana izay atsimo sy avaratra rehefa tonga ato aho amin'ny alina ohatr'izao. Efa amin'ny 12 ora alina indray izao izao. Ie. Nefa ohatran'ny hoe vao hanikeo izany tsika sy ianao ilay niresaka tato. Efa omaly iny ka. Fa mahazo mivoaka ato tokoa ve izany izaho e, hein? Toa tsy afaka raha ny fanazavan'i Nenibe Ravelongory a! Satria ato amin'ity efitra ity misy an'ilay famantaranandronao iny. Hay ve any aminao ilay izy e? Ie, ity an-tanako ity. Fa manandrama mivoaka tokoa e! Ao tokoa e! Aa! Tena tsy mety fa toy ny hoe misy fitaratra tsy hita maso manohana izany. Izany ve? Fa ny tsy fantatro hoe raha entiko mivoaka ato ve ity dia afaka mivoaka teto koa ianao? Nefa Nenibe Ravelongory efa nanafatrafatra fa tsy tokony hivoaka ny efitra nasiana azy mihitsy ny fanahy iray. Ka maninona anefa raha manandrana mivoaka any tsika dia makao an-jaridaina ao e? Toa mbola tsy hinana koa mantsy ny volana ko. Dia mety ve izany ozy ianao? Humm, andao re fa izy ve haninona anao e? Ka andao ary e! Dia aleo mitsaitsaika ihany. Oay e! Mahafinaritra be tokoa kay aty ivelany aty izany ry Tovohery. Tsy efa miteny anao moa aho. Raha avelao aloha ary aho mba hiankinantona eto an-tsandrinao eto e. Mangatsiaka anefa eo fa tsy mafana toy ny taloha intsony e. Tsy maninona ka. Toa tsy tiako hifarana izao fotoana izao kanefa efa kely indray izao sisa dia amin'ny telo ny andro. Aza mbola mieritreritra an'izany amin'ny telo ora izany ianao fa araraoty tsara fotsiny na iray segondra aza. Fa hono ary Ilo, nandoa vola tokoa ve izany ianao nakaty sa? Aa ka, tsy mbola nisy resa-bola aloha hatreto na ny ariary aza e. Fa inona no mahatonga anao hanontany an'izany? Dia inona fotsiny izany ka an? Inona ny tombontsoan-dry zareo mitondra anao aty sy manao an'izao rehetra izao? Dia asa reko. Fa na izany na tsy izany aza ange ry Tovery e, tsy ho voavidy vola mihitsy ny fotoana tsy manam-paharoa ohatr'izao e. Hatramin'ny oviana teto ambonin'ny tany moa no nisy an'izany hoe hotely mikarakara fihaonana amin'ny maty izany hozy ianao ka. Ka na ohatrinona na ohatrinona ny takiany dia ataoko izay hanefana an'izany e! Mitandrema ihany nefa sao dia manaotao foana e! Toa misy zavatra tsy matiko lolo izany mantsy. Hay ve ny lolo koa ka mba maty lolo e! Raisina ho toy ny mivazivazy ilay izy kanefa tena matotra ange miteny an'izany ry Rino e! Mila mailo sy mitandrina foana ianao. Eny izay ary e! Oay! Ary inona koa izany? Ohatry ny hoe karazana alarme izany, fa nisy inona ary? Oay! Dia misy olona manao akanjo mainty mirebareba misy sary Ireny, ireny. Oay! Nenibe Rafelongory ity manantona antsika ity. Nenibe, fa misy inona? Mifandrafandra be fotsiny izy marina. Eh, fa. Fa tsy efa nanafatrafatra an-dRiko moa hoa ny amin'ny tsy tokony hitondran-dRiko ny fanahy hivoaka an'io efitrin-dRiko io? Raha very ange hoa ka tsy mahita ny lalany ny fanahin'ilay olon-tian-dRiko dia lasa fanahy mivenjivenjy ka tsy azontsika antsoina ohatran'izao intsony e! Tena miala tsiny indrindra tompoko fa tena tsy hamerina intsony a! Ee, raha mbola manindroa ny ohatr'izao a! Dia tsy mahazo alalana mankaty amin'ny hotelin'ny maty intsony mandrakizay ndriko. Ataonay tsy hahita ny lalana mankaty intsony mihitsy. Tena mifona re tompoko ô. Eh, tsy azoko hoe inona ny amin'ilay tsy azo avela mivoaka no tsy mazava. Mandreraka mihitsy ny marina. Tena tezitra be marina i Nenibe Ravelongory. Ary mba lasa izy tovohery teo. Ry. Kay aza efa ho amin'ny efatra ora maraina izao ko. Rahampitso izany sisa no mba fotoana ahafahana miresaka aminy. Aleo mitandrina ihany sao dia hanimba zavatra ka. Ahoana indray re ny mampaneno alarme amin'ny andro alina ireny e? Efa mianatry ny maditra a! Chut! Nandika lalàna hono e! Ary tsy nampoiziko ohatr'ireny mihitsy ilay Ravelongory rehefa tezitra an! Mampatahotra be! Ny masony amin'io mivandravandra be ohatran'ny hanaikitra nefa ny olona mba naka fidevolana fotsiny. Nampiaraka hoe. Efa izay mihitsy ange Neny Ravelongory e! Sarotiny amin'ny fitsipika izy. Dia mila mitandrina ianao fa mety tsy ho avelany hankaty intsony aloha raha ohatr'ireny no miverimberina e. Efa nolazainy an'ahy izany ka. Fa hono hoa. Ein, ahoana ry Ilo? Ianao sy ilay olon-tianao izany dia mahita resahana foana isaky ny mihaona aty e. Diana moa ilay anarany teo? Ny fankatia nga akia mba lany resahana izany a. Ny fotoana indray aza indraindray no tsy ampiko. Hum. Tena tiako ange akia izay olon-tiako izay e. Saingy indrisy e, sompatra loatra akia ny fahafatesana. Hum. Dia izy ve izany tsy mba nitsodrano anao mihitsy na ohatr'izany ka? Hoe avelao handra-piadanana fa mba tohizo ny fiainanao na zavatra ohatr'izany. Izany hono mantsy no nataon'ilay olon-tian'ilay namako taminy rehefa zareo nihaona taty ko. Eny e, efa niteny tokoa izy indray andro saingy izany tsy nanaiky mihitsy e. Satria mbola tia azy loatra ange za ry Ilo e. Eny e, miankina amin'ny tsirairay koa aloha izy io e. Misy ny mora manadino fa misy ny tsy mifanohitra amin'izany mihitsy. Hum, dia ianao mankaty io ve izany dia ampandoavin'i Nenibe Ravelongory vola sa ohatry ny ahoana? Hum, azo lazaina aloha e. Misy karazany nge tsinona ny vahiny tonga ato e. Za zao ohatra VIP dia mandoa vola. VIP? Eny oa. Dia inona no maha samy hafa an'ilay vahiny VIP amin'ny vahiny tsotra? Hum, sarotsarotra hazavaina aloha e. Eny e, fa ny azoko lazaina an'i Ilo fotsiny dia mahavita zavatra be dia be tsy takatry ny saina mihoatra ny eritreretinao iny ramatoa be iny. Hum. Misy service manokana ataony anao ohatra ankoatra ny hoe fihaonana tsotra ohatran'ny anao izao. Dia betsaka tokoa aloha izany ny vola aloanao amin'izay e. Hum. Fa service ohatry ny ahoana ohatra ka? Humm ah, atahorako mety hoe mbola ho sarotra takarina aminao ihany nefa ilay izy e. Fa inona intsony moa no sarotra takarina amiko e? Niresaka tamin'ny olona efa maty aza moa efa nataoko. Humm, manao izay hampiaraka anay sy Diana indray re ary izany e? Ka amin'ny fomba ahoana? Sa sanatria hisafidy ny ho faty hanaraka anazy koa ianao? Aa, tsy amin'ny alalan'ny fahafatesana re fa amin'ny fomba hafa mihitsy ka. Tsy azoko. Fa angaha koa izany azo atao e? Dia asa re fa Nenibe Ravelongory no mahay azy e. Tsy haiko izay fomba fanaovany azy fa izay no atondehako aty io izao ko. Mba inona ary ny tian'i Manitra hatongavana tamin'ilay resany tamin'ny atoandro teo e? Hanao an'izay hampiarahana indray azy sy ilay olon-tiany efa maty hono no tena anton-diany aty. Hum, tena mahalasa saina mihitsy ka. Oay, ary efa amin'ny folo sasany izao. Mba mandeha koa izany lery izany ka. Andriakiako ô! Iza koa izany mandona ny varavarana izany? Oay! Tena nivoa ilay izy. Dia ireo indray ilay olona manao akanjo mainty mirebareba misy sarotra. Iny koa Nenibe Ravelongory fa haninona ato ary e? Oay! Toa manantona aty amiko ange zareo izany e! Fa ataonareo inona re aho tompoko ô? Sa ho entinareo aiza aho? Mifona re tompoko ô! Kay! Aza bedaina mafy be ohatran'izany re aho! Oay! Manatona moramora ny be Ravelongory sady mimonimona tsy hay izany. Mifona re tompoko ô! Nasafo ny anakona ny masoko roa ny tanany dia ah! Toa fanina be te hatory izany anie izaho izany e! Ah! Hay! Hay! Tena mavesatra be izany lohako izany. Fa naninona moa? Oay! Ary mifatotra ange izany tongotro sy tanako izany e! Marina raha tsy ilay nofiko tamin'izaho vao tonga iny ity tanteraka ity. Tena maizina tsy hifankahitana koa ato izany ka. Raha tsy nisy an'ireo labozia manodidina ahy ireo izany dia tena hoe maizin-kitroka. Dia misy faribolana mifaritra koa kay ao amin'ny gorodona misy an'ahy. Dia misy kintana ao anatiny. Andriamanitra ô! Fa ataon'ireo inona ary aho e? Ah! Ary misy olona manantona izany. Sady maromaro mihitsy raha ny fandrenesako azy. Ireo olona vitsivitsy manao sary ohatry indray ireto. Dia Nenibe Ravelongory. Nenibe a! Fa maninona aho no ataonao an'izao? Tsy namaly izy fa nigonongonona fotsiny indray. Amin'ny 12 ora alina katroka izao a! Tonga ny fotoana anaovana ny fombafomba. Fa fombafomba inona kay? Tsy misy arako ange izany tompoko e! Manitra! Manatona aty ianao hanatanteraka ny fati-drà. Manitra? Iny tokoa fa nanatona ilay olona manao akanjo mainty mirebareba anankiray dia nanala ny sarotriny. Oay! Toa manitra tokoa. Manitra? Fa ahoana izao? Mpamadika raha ianao. Devoly velona! Ho ataonareo sorona ho an'ny fikambananareo izany aho? Tovovavy tsara tarehy ohatr'izao kosa ve dia ho vonoina ho atao sorona fotsiny e? Ampidirana amin'ny fanadihana olon-tiako no tena ilavana anao ry Maninona? Izany e! Efa ela no niandrasanay tovovavy ohatranao izao hakaty hamelona indray an'i Diana ka eh! Ho tanteraka izany androany. Ary afaka hiriry eny amin'ny tontolon'ny velona indray izy. Izany hoe ho ataonareo fitoeran'ny fanahy andiana ahy izany ny vatako? Dia ny fanahiko izany mankaiza? Manaraka ny tovery olon-tianao ka any amin'ny vary tsy mifody. Tsy vanona rangahy ianao a! Tsy vanona! Aa, izay filazanao azy ihany e, izay! Fa da azoko tsara ange izany dia nataonareo an'izao koa manoa e! Matoa izy lasa niova be ohatran'iny, sady lasa niaraka tamina lehilahy hafa vetivety tao. Araka ao tsara aa! Ny vatana no azy e! Fa fanahin'olon-kafa mihitsy no ao anatiny. Fanahin'ny olon-tian'ilay tovolahy antsoina hoe Fetra. Ary tsy ho ela dia ohatran'izany koa no hahazo anao. Andray akia ry Mano. Eh eh, ela be zany fa ataovy e. Ety ny antso dia ataovy ny fati-drà. Anatao kely eo amin'ny hato-tananao an sy ny azy dia tetevo ato anatin'ity karazana vera ity. Eh eh, aiza ary e? Andraso. Hum, zay. Ah, ny anao sisa izao ka. Ah. Mesoratany rangahy ianao a! Mialà hoa! Akay! Afaka ny haninona eo intsony e, an! Tsy tanana handrangotra, tsy tongotra hitsipaka. Andraso, ah. Ty ary Nenibe Ravelongory e, ty, ah. Eh, ah, omeo ahy ilay volon'ny ramatoa kely Diana e. Ah, ah, reto ary, reto, ah. Oay, nampiretin'i Nenibe Rangory ilay rasy volo teo dia mirehitra mangamanga ohatry ny gazy. Dia eo fa miverina migonongonona indray izy. Oay! Ary nandrivotra be tampoka teo ange ny tato an'efitra e! Mitady ho fantatra amin'ireo labozia. Io fa misy tsanganana tovovavy mijoro eo afovoan-trano. Io ve izany ilay hoe Diana? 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 Tena Diana io ry Nenibe Ravelongory a! Andriamanitra ô! Manatraka ny lohany izy dia misy karazana setroka mainty mivoaka avy ao am-bavany. Mizotra maka aty amiko ange ilay izy izany e! Sady aty am-bavako mihitsy. Vonjeo e! Marenina, marenina fa tsy misy ahiahy miantso vonjy tiako eo e! Maneke fotsiny rehetra. Ohatray, ary iza koa no manembatsembana ny fombafomba iny e? Kely sisa marina tsy hahatafiditra an'ilay setroka aty am-bavako. Oh, hay iza ary ilay nitolona an'i Diana teo e? To, to, Tovohery? Tovohery tokoa io mitolona manakenda an'i Diana io. Hay moa mbola ety an-tanako tokoa ilay famantaranandro mampifandray azy amin'ity toerana ity sy ny tontolon'ny maty. Ataoko maivoko ity anio. Mitetika ny haka ny vatam-bato. Inona ary ny Ravelongory no tokony atao a? Akapokapoka ilay fanahin'ilay tsy manjary eo eran'ny trano ange ny fanahin'i Diana a! Eh eh, ka afaka mandraoka fanahy tokoa ange aho fa mahatahotra aho sao dia ho voaraoka hatramin'ny fanahin'i Diana dia tsy mety amin'ny fombafomba ataontsika ko. Ka ho jerijerena ohatr'izao fotsiny kosa ve izany a? Oay, naka zavatra tao anaty vatakely Nenibe Ravelongory dia nataony tao anatina karazana vera iray indray. Mety volon'ny tovovera angamba ireny fa ilay vatakely koa ilay nalainy teo. Andriampiaky ô! Potak'izay dia mipitika sady niraikitra teo amin'ny rindrina ohatran'ireny hoe misy mitazona ireny tovovera. Oh! Oay marina! Tsy afaka mihetsika intsony aho. Toy ny hoe misy tanana misintona any anaty rindrina izany. Kay! Kay! Very aho! Vonjeo aho! Vonjeo aho Tovery aho! Efa miezaka manohatra ihany ary fa tsy mety aho. Ary lanja. Io nge dia zandriny be a! Sa le izy nitolomin'le Tovery teo an? Ee, eny e, lasa narefo tokoa aloha izy kanefa ka tsy afa-mihemotra intsony ange tsika e! Tsy maintsy atao anio dieny anio ihany ny fombafomba. Hay ka tohizo ary ny NB a! Raha tsy ahiana hisy fiantraikany ratsy aminy dia tohizo e! Ka aleo andramantsika sao dia mba mety ihany e! Izay fa nijoro ilay Diana dia nanatraka ny lohany hatramin'ilay teo. Dia iny fa nivoaka avy any am-bavany indray ange ilay setroka mainty be e! Tsy avelako ho viravirain'ireo izany ianao ry Ilo a! Izaho fa mitady fototra ny tanako dia dia ny tongotro koa! Andriamanitra ô! Tena tafatsofoka ao am-bavako izany karazana setroka mainty izany! Tompo Jesoa ô! Izay fa afaka! Avelao aloha rangahy ny vadiko a! Ety e! Ataovy amin'ny fanaovana azy ihany rangahy io fanahy tsy mahay mipetraka io ry Nenibe a! Ataovy mihitsiny! He! Jereo fa efa kely sisa ny tsy nahavoafindra ny fanahy be anaty ao amin'ily nefa nitolomin'ilay tsisy ainy indray izy. Tonga dia alaivo ilay famantaranandro eny an-tanan'i Ilo e! Eh, dia poteo fa raha tsy diso aho dia iny no afahany miseho ato. Aleo hitsakitsahana mihitsy ity ry Nenibe a! Hay! Hay! Dika tsisy niraisina intsony. Oay marina! Tena tsy mahatsiaro tena marina Ilo. Dia sanatria voafindra ao anatiny tokoa ve izany ny fanahy anay e? Oay! Ary toa miha-manjavona tsikelikely koa ange izaho izany e! Ny tongotro dia avy eo ny tanako. Ilo a! Ilo! Ilo! Ino fa manjavona ilay karilahy? Oay! Ary miha-manjavona koa ange Diana zandriny ange e! Nenibe a! An? Ee, aza mikoropaka ianao e! Dia ohatran'izao mihitsy no tena fandehany ka! Manjavona tsy hitantsika ilay fanahiny satria efa ao anatin'ilay vatany vaovao. Sûr amin'izany ve ianao ry Nenibe a? Ee, tena sûr mihitsy aho ka! Oay, efa nitraka tamiko ela. Sa moa efa be an'azy amin'izao? Diana, Diana, ohatran'ny. Tsy miteny tsy mivolana ange izy izany ry Nenibe e! A! E e, aza mikoropaka hoa ianao fa efa ohatran'izao mihitsy no tena izy. Fa tsy miteny izy ko. E, afaka andro vitsivitsy eo izy izay vao mety hiteny tsara. Izany hoe mbola mizatra an'ilay vatana vaovao sy ny tontolo manodidina azy izy aloha e, mandritra an'izay fotoana izay. Ay! Aorianan'izay aza dia mety mbola hisy fahatsiarovan'ilay tompom-batana taloha tavela ao anatiny. Izany hoe anjavona tsikelikely aloha izany e, manaraka ny fotoana eny ihany re e. Oay! Faly be aho. Ie, izany. Eh, niverina ihany marina ilay olon-tiako tsy fotiko. Aa, tena misaotra betsaka ry Nenibe Ravelongory a. Misaotra. Ie, aza be koretaka eo fa boray ny fatorany dia eto any an'efitra izy haka aina e. Eny ary e. Dia rahoviana izany izay no afaka mody ry Nenibe a? Eka, na rahampitso dia rahampitso ihany aza dia efa afaka mody e. Ay! Ao ary aloha ianao bataiko ry Diana Oh aiza ny hafaliako e Efa ho herinandro mahery izay no nodianay avy any amin'ny hotelin'ny maty. Nefy Diana ity mbola tsy niteny tsy nivolana ihany. Ny masony foana no vandravandrany sady ohatr'ireny hoe olona very fanahy ireny. Hum. Andraso aloha omena sakafo sao dia noana ary malalako. Ah, chérie a, manao ahoana ndry ato? Dia maninona ho ahy izany tsy valian-dry mihitsy e, ha? Manitra ihany ange ho ahy ity e, le olon-tian-dry ky ry Diana a. Hum, hum. Ao, fahanana ve aloha ndry e, ha? Efa reto vitako reto tsinona ny sakafo harivako. Lasa. Aleo tetehako madinika amin'ity antsy ity ilay hena fa ndry mantsy ohatran'ny mbola tsy mahavita mandrirotra henako. Zahay ao amin'izay. Ao moa hoe ao an, sokafy tsara ny vava. Zahay dia tsakoy amin'izay e. Oay, nitodika moramora taty amiko Diana sady nibanjina ny masoko. Diana, za ihany ange ho aty e! I Manitra e! Manitra le malalanao! Dia iny fa nisafoany moramora ny tarehako. Ah! Mety izay angamba vao tena hoe niverina ny saina e! Diana, oay, faly be aho, faly be aho fa afaka niara-dalana amiko indray ianao hamakivaky an'ity fiainana ity. Diana, Di, ay! Maty aho! Ay! Nalainy kay ilay antsy avy nampiasaiko teo dia avy hatrany dia natsatony tamin'ny tendako. Tena mijinika tsy tanany ra. Ah! Diana, zany ny anarako letsy vaniny ity fa ilo a! Ilo! Mazava! Ie. Tsy tomombana hatramin'ny farany ny fombafomba nataonareo e! Renao teo ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Hotely maty. Diam-penin'i Toky Gérard Rabemanantsoa na i Tokiana. Sinezy no manitra, Antsaravaka no ilo, Faly no tovo hery, Miravo no maloha ary Hanjarinivo no nenibe. Nandray feo, Tovo Razanamamonjy, Nanatontosa, Bruno Rakotomalala.